fa mangatsika le vary be menaka. Alléluia. Zay marina no tsy dia dipotra. Alléluia. Tax zao filazana. Aiza moa ohatran' ity paster. Fa zaraina zao. Tsy atao be fandroaka. Ina moa zany le tsy atao be fandroaka. Mba mieritreritra hoe ianona dia ianona zany. Dia mba mandray anjara koa zava-dehibe na dia ray aza. Rehefa azonao dia ahotra roa dia misy numéro ambadika eo dia tsy hoe ahoana zany averinao aty le numéro. Ity moa dia taratasy fangataham-bola eo misy ny mpiandraikitra rehetra ato frère Nirina Solofiniaina, pasteur Révivson Florent, ana frère Kotomamono Saint-Daniel, ny anapavy Mandimpiaina Isabelle, mpitambola Ratinarivo Ludovic. Dia eo zany dia mba mandray anjara tsika. Alléluia. Ty moa zany tsy fantatry hoe tonga amin'ity herinandro ity samy tapa-bolana samy ray volana fa mba entany ihany zay manome avereny malaky, mba averina malaky. Atsakany an-tany aloha zay handray an'ity. Anareo toa tsy handray. Tonga dia mba miorana zay manangana. Ie mba anareo zany mba midemery davalopy mba omena valopy le atao anaty valopy le izy raha hoe olona mihajahaja le omena azy. Alléluia. Dia mba mandala enda lahy dia samy mandray anjara e. Zay vonina me atao amin'ny valopy ozy rahalahy. Manaraka zany ity moa zany tena itsanganako eto efa te hiravitsika mialatsindrika maika marany paster fa sy mankalmena kely na zava-maneno amin'izay tsika mifapoka kely amin'ity aty daholo ny maso sakafo daholo ny poketra. Azavaiko tsara tompoko ity tran'Andriamanitra ity zany dia reto avy ny zavatra ilaina. Fera 10 Turquia 13, fera 8 Turquia 11, fera 6 Turquia 13, simenitra 12. Ina moa le anaran'le simenitra raha orom-bato. Fantsiara kilao planche 10 amin'le 4 mètres, fasika 3 mètres cube, gravion 2 mètres cube, averiko indray mandeha. Fera 10 folo, fera 10 13, fera 8 12, fera 6 13, ciment 12, fantsika ray kilao, planche 10, fasika 3 mètres cube, gravion 2 mètres cube. Dia manaraka izay tsy voasoratra ato ny karaman'ny mpandrafitra. Tsika moa fa nanao ihany nefa natitra manokana. Nefa io matetika izay no antony tena anaovana an'ilay fanentanana manokana ety. Ka paster moa miteny hoe mba ataovy izao maraina izao ilay fanentanana an'ity satria mba zao zany mba samy eto aby tsika. Alléluia. Tao anatin'ny tapa-bolana izay zara nandinika tao anatin'ny tapa-bolana tsika tsy nandray anjara. Atsakany an-tana izay tsy nandray anjara tao anatin'ny tapa-bolana. Dia mba mandray anjara moa zany. Ny fandraisana anjara zany zava-dehibe. Rehefa nataoko zany atotalin'ireo, rehefa nataoko totaly satria efa fatapatatro avy mividy. Nisy somany fera 10 fito arivo sy telo alina, fera 8 telo arivo sy roa alina, fera 6 dimy arivo sy ray alina, ciment dimy arivo sy telo alina ny orom-bato, fantsika fito arivo ny kilao, planche telo arivo ny iray, ny fasika dimy arivo sy telo alina metre cube, gravion enina alina ny metre cube. Dia efa fantatsika zany ireo fa totaly. Dia karaha mampandrafitra eo amin'ny telo hetsy manodidina mahery eo. Dia rehefa totaly zany ireo dia rotapitrisa ariary. Ohatrina hoe rotapitrisa ariary ka za aloha zany miezaka mba handray anjara dia mba miezaka hoe inona zany mba vitako. Voalohany zany mba tsy hitako mihitsy zao izay hanentanana hoe atao ahoana ny fomba hanentanana atsika. Raha ozy azy hoe amidio le bisikileta ao dia amidio le moto. Zay zao tena vahaolana kanefa raha tahin'ny tompo ianao manomeza. Alléluia. Fa mbola omen'ny tompo koa ianao. Izay fatra ataontsika ozy no hanomezana antsika fatra tsara. Manaova tsara fatra amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Dia mba manao zany fanentanana tsy haiko hoe misy mety zavatra le izy tsy hoe voatery raha piso zany fa zay fitaovana tonga eo. Ny zavatra tonga ilaina tonga voalohany aloha dia vy zany aloha ny tena fandraisana anjara voalohany.
Dia manarakaraka izany mety amin'ny lakamisy. Roviana moa rahalahy rodombeany mandraraka beton. Lakamisy. Lakamisy tsika mandraraka beton a. Dia mila olona rahalahy. Mila olona rahalahy zany. Raha tsy manana rahalahy ianao dia mba mandefa olona mba hisolo tena. Mandraraka beton tsika amin'ny lakamisy. Dia mba tonga zany lahaby farafaratsy ny vory daholo ny fitaovana. Ary ny zavatra tena vory farany zany fasika soma vato. Ireo zany no dia mba miezaka tsika mba hirava satria efa mba tokony hirava zany tsika satria afaka adiny indray zany dia miverenety indray ny sekoly alahady. Misy mpanompon'Andriamanitra koa eto mampahery antsika raha hariva. Alleluia. Alefa soary. Azavaiko tsara amin'ilay olona hoty a. Le fanazavana an'ity a. Ity a mianao an'ny député, mianao amin'ny maire, mianao an'ny dadatoa, mianao any antoa, mianao an'ny patron, mianao an'ny directeur, mianao an'izay fantatrao zany hoe mba olona tokony omena azy, mba olona mahatoky, mba omenao an'ity. Sy le olona manome 2 arivo a nomena an'ity. Fa fantatrao ihany fa 2 arivo mety manao an'ity. Fa mba fantatrao zany le tokony omena azy. Dia misy numéro ambadika eo dia raisinao le numéro a dia menao an'Ralahy Daniel. Ny Jesosy ohatrinona zany misy 7 isa ao. Dia misy resaka ay mavola ao dia Airtel Money. Dia ireo zany na ozy le olona hoe alefa direct dia mba miantso an'io numéro io izy. Mety daholo zay antsona fa mety daholo eo. Nena ihany tsy Airtel Money ao a fa za tsy manana Orange Money fa ankoatran'izay a manana ay mavola dolidoly. Dia afaka miantso dia manome resi zay averinay aminareo resi a rehefa voarainay ny ay mavola. Dia nanareo aza tsika samy eto moa zany tsy voatery tsy maintsy efa hanana an'ity fa tsika efa samy eto ihany. Fa mba natao mihitsy zany mba ho zaraina ity. Mba ho zaraina ho an'izay tokony hizarana azy. Fa ny antsika moa efa vitaina eto dia mba manentana zany za. Mba somary atao calme kely raha mamoka santra. Mba mandray sanjary amin'ity zavatra ity. Mba tiatsika nge ty tran'Andriamanitra ity mba ho vita malaky. Alleluia. Marina moa hoe atapony, ina moa le fomba fiteniny ilay atapony samy reraka. Avy nanao fety, ny fety vao nandeha teo dia ozy manana fialan-tsiny mihitsy izy. Mandany vola ny fety. Kanefa moa ty tran'Andriamanitra ity a tsy fanomezan-tsiny. Dia mba mangataka mihitsy a zay mba azo ny tanantsika tao. Anonona zany aloha a fera 10 13 fera 8 19 fera 6 13. Ireo aloha zany mba misy mandray anjara. Ary adin-dalàna noratra hoe anina. Iza zany ny antoka an'ilay famatorana azy. Ina moa? Fileki ao aloha soratako ato. 4 kilao. 5 kilao. Jery. Fileki 5 kilo. Taona anazy moa zany tsy voatanisa tsony. Fa mila taona. Dia mba tsy voasoratra ato. Mba alefaso ary tompoko, mba alefaso ary zay handray anjara. Atsangano ny tanany. Aiza le zanak'Andriamanitra tia manome. Andao atao faninanana le manome. Ingena kely aza menao mba manome moa azafady. Za zany aloha ny anao voalohany. Nenahy aloha zany le planche 10 etoako. Le planche 10 etoako rahalahy. Ao ary zay indray anjara. Ao moa tsika tompoko. Zao a averiko indray mandeha araka ny mpanompon'Andriamanitra satria tsika moa efa hirava. Zao fotsiny maka taratasy ianao dia soratanao amin'ny taratasy a le fandraisana anjaranao dia menao rehefa folakandro na rehefa mirava eto zany.
na rehefa mirava eto zany dia efa soratanao hoe za frera soratanao zany ny anaranao hoe frera Rakoto Somadimy, frera Seraiana Fansika ohatra hoe Fasika ny atokany Fasika. Averiko ny mandeha zany fitanisana ty mba alalanao ilay fandraisana anjaranao. Frera Disy 13 isa, 7:03 alina ny iray amin'ny 13 isa. Frera Wity 9 isa, 3:03 alina ny iray. Frera Sisy 13 isa, 5:01 alina ny iray. Somaorombato 5 isa. Tamin'io moa frera fanambirana ny tena mpanantena mbola misy tsy tompo. Fa Simendra nefa na mbola misy 7 sisa ny anjara ny ray antoka izy. Tsika zany mbola miantoka 8. Dikan'izany mbola mila mandray anjara foana tsika. Simendra 10 isa amin'ny 5:03 alina ny Orombato. Fansika 7 Plansa 3 Fasika 7 ray hetsy. Gravion enina alina ariary metri kiba, dia metri kiba 2 alina sy ray hetsy. Dia mba miezaka zany tsika raha mba mahazo atao tompoko tsy antery fa ataovy amin'ny pitiavana ny zavatra rehetra. Aleloia. Ireny mantsy ohatrany manao fananana masina dia ireny misy menatra hoe menatra ny manonona ety. Ny sasany manonona be dehibe, sasany tsy manonona mihitsy. Fa ny amba faniriko fa mandraisa anjara daholo tsika rehetrarehetra na dia 10,000 ariary azy. Aleloia. Atsangany an-tanany manao aleloia izay andray anjara e. Mandray anjara zany tsika dia mena pastera fa manana teny Jesosy. Aleluia. Misaotra andala silofo mialatsiny amin'ny fahatarana kely efa mihodina kely famataranandro. Mialatsiny. Izay zany raha ohatra moa zany mba manana etaeta anao mba hanao amin'ilay anjara ilatrano azy satria ina jeren'ilay olona an'ity ary lasa mahamenatra. Ny ilany efa maina efa tokony akarina biriky, ny ilany mbola tsisy ninina dia alao mba isantsika amin'ny herinandro ity fa io rehefa mba vita soamantsara io ianao ihany ange aza dia faly hoe ty le tranon'Andriamanitra nataonay dia ianao ihany dia efa faly zay da iny tomponareo dia soraty amin'ny taratasy kely ihany zany rehefa indraindray koa manko mpivady mbola iokona kely dia ohatrina nataontsika ray tapitrisa sa rosa dia mba miokona kely dia midinidinika kely mba ataovy 10 hetsy dia soratana amin'ny taratasy kely dia rehefa bravana ary ariva eo zany ahita ny ariva eo dia atolotra hoe tiany mba anjara biritriko indray amin'io paster. Da iny tomponareo manomesa be dia mena be ho ny tenin'Andriamanitra. Aleloia. Eny ary efa lasa ny fotoana alao tonga dia hitsangatsika marina fa raha ariva indray tsika mihira fitarana mahafinaritra. Misaotra ny tompo ampitsanganana makasitraka ny faharetanareo. Misaotra anao izay Jesosy amin'ity fotoana ity ary anao ny voninahitra sy ny haja ary tsotra anao amin'ny anaranao izay mba ho ambinina sosalama sotahinane ary ho asoavinao aneny fiangonana. Aza rehetra natao teto androany aoka ny hitondra hery sy fahasoavanao amin'ny tsirairay avy ary ny tompo niaraka aminy. Amin'ny anaran'i Jesosy nanaovana vavaka fisaorana. Misaotra Jesosy eo. Aleloia. Fahasoavan'ny tompony eo amintsika tsirairay avy. Tsika marana hoe amen. Dia aza le tonga dia mantositra be reny fa milahatra tsara makany.